Misy zary tadidiko zay, misy ramatoa mpiara-miasa taminay taloha zay a, ramatoa avy any Cap Verde, mainty hoditra, miasa tao amin'ny ino moa zany, aide cuisinière tao izy, le manapatapaka légume sy an'leny. De rehefa somary milamindamina iny, de misy hira anakiray zay foana ny ataony, anakiray foana ny hira nahafantarako anazy za tsy niteny tao, de hira anakiray ihany no hira fa fanaony efa mihirahira, de alefany le hira: "Say you, say you", de tapitra eo fotsiny, tsisy toy ny tonga de any, de tonga de tsy hita zany le hira iny, tonga de tapitra. De aveo ny elaela anany le ora maromaro any, de lasa ndraiky koa: "Say you". Oka aloha, oka aloha, oka tsara aloha: "Say you, say you", vita any, tapitra any le hira te tsisa. De ny ampitsony iny de mifankahita eo, de ohatr'izany, de manao zavatra eo, de hoe zany izy manapataka zavatra eo, de raikitra indray zany mihira indray izy: "Say you, say you", de any tsy hita le tohin'le hira. De avy eo misy zavatra tsarovako azy hafa koa, tsy hainao asa maninona na be asa loatra ohatr'izany fa tonga de izy: "Fais chier". Tsy hainao hoe inona zany le zavatra mandalo ao amy lakozia io: "Fais chier". De ndray de atsipy ny casserole: "Fais chier". Izy moa le olona le tsy mba be, tsy voaroaka reny na manao connerie, fa tsy haiko koa, misy ny patron zany olo ohatr'ireny ohatrany tsy mba voaroaka mihitsy, fa rehefa mihetsika alohany de eo izy manao zavatra eo: "Fais chier" ozy izy, de atsipy ny ino izy vilany ohatran'izany zay mafilinina. De avy eo amizay rehefa milamindaminy amizay izy de: "Say you, say you". Tonga tapitra le hira, na mety mitohy le hira io, tsy hay na any an-tsaina ao fa mety mitohy lavitra be, fa ny tena tsy maheno fa eo any le hira de tapitra: "Say you, say you". Sira aloha.